Mompera Omed. Sangan'asan'i R. Stefanoela. Ho velomin'i. Nomena Fy, Fitiavana Sarmel, Lahatry ny Avo, miaraka amin'i. R. Stefanoela, Miaro Rakotoarisoa ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny Avo. Nana Tontosa. Rima ny fanantenana. Azafady kely anie tsika e. Ahoana izay mompera? Ah, avia mihitsy aloha eto eto fa sao misy mahita eo ka. Si. Raha mbola toy an'ilay resaka tamin'iny aloha dia aleo za handeha mompera. Ary dia efa miomàna ianao fa raha mbola mitoza zavatra ataonao izao an, dia alaiko baraka eo amin'ny fiangonana ianao ka. Aza mba atao an'io moa akia ry Tsika a. Tiako be ny eo an dry e. Miala ianao tany e! Miala hoa a! Vao eo tony no mivavaka dia izao sahady no atao. Mopera mpitsara velatsihy. Veloma ianao ka! F'inona akia izao tabataba be ndry izao ry Tsika a? Ah, dia izay Tsika a! Ataovy vonona mandrakariva ny fanahinao fa maro loatra ny fakam-panahy anaka. Ah, izay dia mazotoa mivavaka mandrakariva e! Izay, veloma! Eny re ry mopera fakam-panahy a! Ary andao amin'izay ary andeha fa taraiky be e! Veloma mopera! Veloma rankizy a! Fa mbola tsy nivaly indry nge ry Tsika ny fanontaniako teo e! Aa! Fa inona moa kay ilay fanontanian-dry ka? Inona hoa ilay nampitabataba be an-dry teo? Si! Inona moa kay fa tsy ilay moperan-doza iny a! Olona tsy vanona tsy. Hum! F'inona ilay olana e? Aa! Avelao any kay izany ka! Resaka mankarary an-doha fotsiny izany ka! Kaiza kaiza ankizy piso kely ah! Ary misy adala vaovao indray aty amin'ny tanàna izany an! Izany angaha hono? Ie. Dia tafahoana izany ny adala sy ny mpanadala raha izany kony e! Za ahoana honjy? Aa! Ary aza mifanarakaraka ry anona fa sao antsoiko vonjeo tsy lery eo a! Njy tsinona maty hanazaka be ko. Mahafatifaty kely no mijery anjy avy aty aoriana. Fa inona foana koa ny an'ity e? Fitiavana ankizy piso a! Izay veko zanganjy iny tena marina an! Din, enao izao ve? Ia ia! Ko raha tsy lany ny tovolahy eto Madagasikara ko. Ny bôgôsy any herikala betsaka e! Bobaka mihitsy fa saingy tsy misy saosy ny ankamaroany. Aza anaiky mola aloha zany kala sa atao amin'ny mahaingana azy e! An? An? Fa mikasa ny hanao inona moa izato izy? Ary tandremo fa hetsoko vonjeo eto raha vao manao vinany amiko eo a! Hitan'i Tony ty atanako ty. Oay! Ary toa antsy lava be. Ka ataovy aza sahy e! Ataovy za te ho faty ry kala! Sady farak'izay maranitra marina. Fa, fa inona no tianao hahatongavana tompoko ô? Ao re mba lazao aho. Ah, say akia e! Mahafatifaty kely mihitsy njy amin'izao a! Mitazahina kely mahasosososa kely izy. Fa zao e! Za mbola tian-kala no velona eto ambonin'ity tany ity a! Dia andao manaraka an'Amozamoza fotsiny. Andao! Fa hiaraka anao aiza nefa e? Tsy mila be fanontaniana ry kala fa andao fotsiny a! Ao re tompoko fa andeha ary aho e! Ka andao za tsy izy azoko. Aza aty ny lalana fa tsy any e! Tongotsika ity e! Ato amin'ity fasana tongontany ity tsika miditra. Tobo mainty ny anazan'io raha tsy fantatsika aly e! Fa mialohan'izany anefa. Dia aleo aloha jerijerena ihany ny manodidina fa sao misy mahatsikaritra ny fidirantsika ao. Tena miala tsiny aho a. Ao ve tsy ho feno angatra? Aza dia miteniteny foana eo ry kala fa andao ah. Andao ah, samy tadinina indray izany teny io vao handeha e. Hum? Fa tsy feo amin'ny mopera ve izany e? Za mihitsy ty ry Tsiky malala ah. Za mihitsy ty raha tiana ho fantatra. Mopera, vonje. Akangino ny vava-tenina. Ary andao haingana miditra aty. Ary haingankaingana ny tena fa sao dia nisy nahare ilay feo antena teo e. Malaky hoa. Aa, aza sotosotominao toy izao aho fa marary ka. Ka ianao miramima loatra tsinona dia tsy andriko intsony ry kala a. Opera tsy vanona ianao e! Tsy ho afaka eto angaha za? Ho hitanao tsara ny hanaovako anao. Fa mbola mieritreritry ny ho tafavoaka velona eto angaha za tsy izy? Nofy anie izany. Ary eo za tsy izy aloha fatorana fa sao dia manondrana eto. Zay. Ary aleo amin'izay aloha arehitra ireto labozia ireto dia hidiana ilay varavaram-bato ao avy eo. Fa mialohan'izany kosa aloha dia aleo esorina any rangahy itony volo rasta be itony fa manelingelina fotsiny tss. Andriamanitra ianao ô! Fa inona daholo ireto hitan'ny masoko ireto e? Ary toa fasana, misy fandriana éponge iray sy latabatra kely iray ato. Dia vakana sy karazan'ody ratsy no mameno ny rindrina. Dia misy vato fisaka miendrika latabatra eo amin'ny zoron-trano. Ary misy hazo fijaliana mivadika eo amboniny. Oay! Ohatran'ny misy rà efa maina anie izy izany e! Fa inona daholo ary ireto e? Tsiky malala a! Fa maninona moa izany ny fitiavako no tsy mba ekenao mihitsy na dia efa mitalaho fatratra aminao aza aho? Hum? Satria tsy araka ny finoantsika tompoko ny mopera manambady na manan'olon-tiana aza. Ary tsy sitraky ny. Ampangino ny vava fa tsy any am-piangonana akory tsika a! Any am-piangonana ihany no mahazo miantso an'izany anarana izany, fa rehefa ety ivelany, indrindra fa ato amin'ity toerana ity, dia fady, ary tena fady ny manonona an'izany. Mazava amin'ny tena ve izany e? Hum? Eny tompoko. Ary ela be izany fa izao no izy ary e! Ao matoria ianao etsy ambony fandriana etsy. Dia mba malakilaky rangahy fa inona ary ity a? Fa, fa, fahatoranao inona eo koa aho mompera a a! Tsy ilaiko be fanontaniana hoa ry kala ha! Ny asiako atao izao no tokony atao. Dia mba malakilaky rangahy, oay le ty e! Mompera? Olon'Andriamanitra. Ampangino hoa vava fa kala kely ty ve tsy tenenina mihitsy e! Hum! Ary rehefa tsy hiakatra moramora ihany tena dia aleo rangaha ho badaiko mihitsy ah! Mopera! Mopera! Aza badaina toy izao aho ka! Vonjeo e! Tsy hisy handreha-teny izany eo e! Ary rehefa tsy hanaiky mora ihany tena dia ataoko amin'ny mahaingana azy! Ary aza mipelipelika be ohatran'izany rangaha fa mianjera eo anie e! Aza mipelipelika hoa! Oay! Ty aza mipelipelika fa mianjera eo anie ty e! Miala! Ah! Maty aho! Oay ty! Mianjery ity marina, ary avy dia notatazan'ilay zorom-parafara ny lohany. Oa! Tena vaky! Tsika! Tsika! Mandre ahy ve ianao e? Ary tena tsy mandre intsony k'ala izany e! Tena maty ity marina! Tena maty! Tsy mitempo intsony ny fony. Izy maty eo ihany fa ilay sakafo vositra ity no tena nampalaheloko. Sady izy ity moa izany tsy azo atao n'inon'inona intsony e! Sady tsy mety atao sorona no tsy azo akana fafiny. Tsy le hay ity e! Raharaha koa ity ka! Inona moa izany fa tsy aleo alevina ary ambadika ary aloha ity e! Izay izao no mety. Ody ny ato e! Ody ô! Mba jereo kely lesy izany olona mandoto izany ry zoky azafady a! Io indray ndry ry Sarah le maniraka zoky a! Eo lesy mba jereo kely a! Mbola manao zavatra ange za e! Ho avy ô! Oay! Hay ve datoantsika any ty e? Dia ahoana ry se? Manao ahoana ianao? Harivariva mihitsy nareo izany a! Eh, salama tsara aloha ry se a! Tsara izany. Fa hono hoa? Aty aminareo angaha Tsiky? Tsiky? Za aza mbola tsy nahita an'i Tsiky mihitsy anie androany e! Fa iza izany olona izany no toa tsy ampandrosoanao ry Toky a? Aoay! Hay ve dadatoa an'i Tsiky e! Manahoana ianao? Salama tsara ry Sarah. Tsy izany hoa fa Tsiky anie le nandeha nianatra tamin'ny maraina iny dia mbola tsy tonga hatramin'izao e! Ahoana tsara hoe dadatoa an'i Tsiky? Izany hoa! Za io izao nieritreritra hoe aty aminareo izy dia tsy taitra. Kay izany izy tsy atiako? Tena niara-nody nefa izay tamin'ny atoandro. Izy aza tsy nety nivily taty aminay fa hoe mbola maika hanao devoir hono. Dia gaga nefa izay fa tsy tonga nianatra izy tamin'ny hariva teo. Fa tena marina ve izany lazainao izany ry Sarah? Tena marina izany e! Andriamanitro anao ô! Dia lasa aiza re iny zaza iny e? Fa maninona aloha raha hoe anontaniana any amin'ny namana any e? Sao manko lasa any izy ohatra. Fa iny anie tsy manana namana ankoatra antsika e! Aa, tena handeha angamba aloha ry izy mianadahy. Handeha hitady azy aloha za fa tena mandroso ho alina ity ny andro. Avelako aloha nareo. Ka aleo koa aho hiaraka aminao e! Tsy manahirana an'se ve? Tsy maninona izany ka. Teneno fotsiny neny rehefa tonga eo ry zandry hoe lasa niaraka an'i Dadatoa antsika hono izy hoe mitady antsika. Eny lesy a! Dia mahita azy ary nareo e! Fa iza izany ireny olona maikamaika be tato amintsika ireny ry Sarah a? Toky sy dadantsika ireny ry Neny a! Fa andeha ho aiza amin'ity andro efa alina izany izy ireny ka? Tonga teo dadantsika nitady antsika fa hoe mbola tsy tonga tao an-trano hono izy hatramin'izao ko. Ahoana tsara hoe ry Sarah a? Izany e! Fa angaha ndry izy tsika izany tsy niaraka e? Niaraka izay ka! Efa nody mihitsy ary izy aninkeo atoandroko. Nefa mbola tsy tonga tany an-trano hono izy. Dia ho lasa aiza fotsiny eo izany izy raha izany ka. Dia tena tsy haiko aloha ry Neny a. Fa hono hoa aloha e. Ah hoe ahoana ry Neny? Efa miaraka amin'ny lehilahy angaha izy iny? Hum, miaraka amin'ny lehilahy ahoana aloha fa tsy azoko e. Izany koa ve dia tsy azonao e, manao sipa? Oh, ohatran'ny mbola tsy manao an'izany izy ry Neny a. Ohatran'ny sa tena mbola tsy manao e? Tena mbola tsy manao an'izany iny ry Neny a. Za akia mieritreritra hoe sao dia lasa any amin'ny sipany any e. Dia ny olona fotsiny no mipopopopy sahirana mitady azy eo. Hum, tsy mino an'izany aho ry Neny a. Za sûr fa antony goavana be izao tsy fahitana azy izao. Dia antony goavana be inona ara hoy ndry e? Mety hoe lasa mpangalatr'olona ohatra ko. Iza ara hozy ndry no andeha hangalatra azy etsy amin'ny sampanana mandra-pahatonga any amin'ny tranony ka lalana mazava be iny? Aza manao an'izany Neny a. Raha tsy andohasaha ambany atsy anie no misy mibata ka tsisy mahita e. Tsiky mihitsy ny lasa nanao ditra any izay e. Iza koa no hibata azy eo? Sady sipa be iny koa ve rangahy dia nisy mibata hoy ndry dia tsy hahavita hiantso vonjeo? Iza no mahita? Indraindray izy sendra nitapoka tsy nahasipa be azoko. Mandehana karakarao ilay sakafo fa tsy ao no mirediredy eo e. Ataovy tsara fony tsara neny toko fa indraindray izy mbola hody eo ihany raha alina. Eny re ry neny a. Dia lasa aiza ary iny zanako iny ry Toky a? Tena lany hika marina. Fa hono hoa aloha e. Hoe ahoana ry se? Sao kosa ary izy ohatra hoe mibedisinao e. Na koa hoe nisy zavatra nataonao ka tsy zakany. Dia sao mba lasa nody any izy. Tena tsy nifamaly izay mianaka ka. Ary raha ny amin'ny hoe zavatra nataoko tsy zakan'ny ray, tsy hitako. Tena tsisy e. Zaza hendry iny zanako iny ry se a. Ka tsy hitako hoe inona izany no mbola tokony hibedesako azy. Fa le hoe sao dia mba lasa nody koa no asa hoe sao dia mba izay no mitombina. Dia inona aloha no ataontsika mianaka fa efa amin'ny 11 ora alina ity ny andro e? Andao aloha ianao ateriko e. Sady ianao koa mbola hianatra maraina. Za angamba aloha handeha vao maraina any aminay dia hijery an'iny zaza iny ka. Sao mantsy mba lasa nody any ihany tokoa izy. Hum. Ianao irery kosa ve no handeha hody irery avy any aminay amin'izao alina izao? C'est dur c'est ka. Andao re fa iza ary no hihinana ahy eo e? Ah ka. Aleo za to dia any aminao mihitsy ny hatory e. Mody maraina be fotsiny aho raha maraina. Ka raha tsy mampaninona an'i se dia andao ariko. Ah, Mopera, manao ahoana ianao? Ah, salama tsara anaka. Ary andeha ho aiza maraina ianao izany? Tena loza anie ry mompera e. Fa ahoana? Tena tsy hita anie Tsiky mopera e. Ahoana tsara hoe ry zanako? Zany e. Nandeha hianatra izy omaly maraina ary mbola niara-nody hono izy sy Sarah. Nefa tsy tonga tany an-trano izy. Dia mety ho lasa aiza nefa? Tena tsy haiko mopera. Andeha hijery azy any aminay aloha aho io. Sao mantsy nisy zavatra nahatezitra azy ohatra dia lasa nody izy. Fa raha tsy mahadiso... Hoe ahoana mompera? Aiza moa izany no misy anareo? Hay ve, any Andranomainty any mopera. Fokontany farany avaratra indrindra eto amin'ny kaominina Alatsinainy Bakaro no misy azy. Lalana sahabo 10 kilometatra eo eo. Lavidavitra ihany kay a. Dia tsy mangina be ve nefa ny lalana mankany ka? Ka izay mihitsy ny atahorako mafy io mopera. Tena matahotra aho raha lasa nody any tokoa izy. Tena mangina mantsy iny lalana iny. Indrindra moa fa andavanandro be ohatran'izao ko. Mopera, angata-dalana angamba aloha aho a. Mbola lavidavitra ihany mantsy ny lalako. Izaho io koa mantsy tsy maintsy miverina androany dia androany ihany. Fa maninona nefa aloha ianao raha mandeha moto e? An? Aza dia manatsafa re ry mopera. Za angamba manana an'izany e. Ka le moto akao no entinao e. Amin'izay mba mampahaingana ny dianao. Tena marina ve izany mopera? Marina izany e. Ka andao aloha mandroso e. Mbola ho karakaraina kely mantsy le ry eo fa sao mantsy manaran-dalana amiko. Tena mankasitraka indrindra mopera. Ah, tsisy fankasitrahana leroa. Hum, mipetraha ilay ambony seza tsy ry bainina fa mandeha ny fotoana. Mopera, tsy azoko mihitsy. Na azo olo tiana tsy azo dia mipetraha aloha, oay le ty e. Inona ary mampihanahana an'lah io? Ka, tsy izany mopera fa nga moa tsy haka moto no nampandrosoanao ahy teo ka. Ako raha tsy moto eo am-pokonolona lesy ny moto ako ndeha omena ze te hitaingina rehetra izao ry bainina. Ka raha izany dia aleo ary izany aho handeko. Mbola maika anie aho e. Raha hitady antsika ny mamaika an'lah. Honono lesy ny saina ry zoky fa efa any am-bavahadin'ny lanitra izay izy amin'izao fotoana izao ah. Inona tsara hoe ity lazainao? Fa lalodalovana ve ny sofin'ny zoky izany sa ahoana e? Raha tianao ho fantatra dia efa lasa courage antsika. Mompera, ianao ve? Ianao izany no nanafina azy? Eny letsy e! Tsy izany letsy fa tiako izy iny ah. Kanefa tsy nety nanaiky ny fitiavako mihitsy moa ikala. Dia nataoko tamin'ny maingana azy. Tena mompera tsy vanona ialahy e! Eh! Tandremo ihany ny vava ry zoky ah. Ary tandremo ihany koa ny fihetsika raha tsy te hanaraka anazy any eo. Ka tsy te hahalala an'izany aho. Tena vaky tratrako. Zoky anie tsy azo tenenina hoe tandremo ny fihetsika e. Ary efa fantatr'ialahy izay ny marina e. Ka zao an. Zany naka an-keriny antsika. Tsy vanona ialahy. Rehefa azoko izy dia noentiko tany amin'ny toby mainty. Ary saika anaparako ny filako moa ny anao kanefa mibitabitaka be kala le ndeha ho bataka eo ambony fandriana iny. Dia nianjera ary nitatazan'ny zorom-parafara tsaratsara mihitsy tonga dia vaky ny lohany. Tena tsy vanona kosa rangahy ialahy ry mopera raha izany e. Tsy raharahako lesy ze filazalaza zany a. Fa zao, na elah androany miara-miasa amiko a, na elah maty. Mba nanao ahoana tokoa rankizy ny vaovao farany nakasika antsika? Tena mbola tsy nandrenesana vaovao mihitsy aloha hatramin'izao e. Datoany aza mbola tsy miverina ilay lasa tany amin-dry zareo tany. Izany ve? Hum. Dia mety hoe tena lasa nody marina ve izy? Tena tsy hay. Enga anie fotsiny hoe mba lasa nody izy. Fa tokony mba nampandre manam-pahefana ihany anie tsika e. Eny tokoa. Sao mantsy izy tsy any ambanivohitra akoriko. Ka aleo aloha hiandry an'i Datoany hiverina isika e. Izay vao hita eo ny tokony hatao. Ka efa 3 andro ange izay e. Mbola tsy tafaverina foana izy. Fa aiza ho aiza tokoa moa aloha no misy azy ireny e? Marina raha mba haiko ry Neny. Izay koa aloha izao ny olana ko. Fa aleo izany ho any aloha fa andeha hiasa fa sao tara eo e. Tia ny goûter anareo mianadahy dia mba mitandrema ihany ny an-dalana iny a. Misaotra ry Neny a. Ahoana amin'izay ny fanapahan-kevitra lahy ty e? Mbola hiziriziry sa hanaiky amin'izay? Tsy hanaiky hatramin'ny farany aho letsy fa ataovy izay ataon'lah. Mopera devoly velona ialahy. Ka jereo tsara ary ny hanaovako azy. Esorina any loton'ny pataloha tony. Marary anie izany e. Zaho. Rehefa izay an, dia hakana kely ny nofon'ny fean'lah. Maty, maty afehako marina. Oka ty e. Tsy misy okaoka izany ty a. Dray le ty e. Fa toa lasa nivadika vehivavy tampoka teo le ty. Tsiky, tena tsiky. Sady mena maso no vinitra dia vinitra ty izy marina. Ho enta ry tongotro fa angatra. Sao tsy afaka mihetsika mihitsy ny koa zany e. Fa loza inona re ty ry lanitro? Vonjeo e! Vonjeo re olona fa matotoa! Fa inona koa ty nahazo an'i Mopera tampoka teo e? Toa lasa nindrindra be. Sady miantso vonjeo. Ah, tena hafahafa izy izany marina. Azafady manelingelina mopera. Tsy maninona mihitsy ka. Tsy izany fa ren'olona niantso vonjeo sy nika mafy hono ianao teo. Dia tonga hijery anao aho fa misy inona mopera? Ay le feon'ny olona niorakoraka be teo iny ny renin'ny olona. Ie. Ka na za koa aza anie mba naheno an'iny e. Tsy azoko. Fa tsy ianao ve izany ilay nioraka teo e? Izany hoe za ihany iny ka. Nefa koa tsy za. Fa ao tsara ve aloha mopera izany e? Za ve? Ahoana izy hoe fa mbola mandamindamina kely fotsiny dia avy eo nareo mandroso hoe mantsy an-dry zareo. Fa inona daholo re izany e? Fa dia nisy inona loatra teto no tsy tonga saina toy izao ianao mopera? Tsisy ninininona mihitsy teto anaka. Somary mba asiana hanina kely koa anie ilay hanina fa raha hanina foana koa anie dia lasa tsy hanina mihitsy e. Sa ahoana hono nenin'i Toky? Raha tsy maninona re ianao mopera dia aleo aloha za handeha. Ay e! Dia makà aloha aina sy fitoniana tsara fa tena tsy ao mihitsy ianao izany. Eny ary anaka, mandehana re amin'ny fifalian'ny foko a. Misaotra mopera a. Hita mihitsy ny tony hoe olona zatra manao tsianjery maimbo fotsiny. Fa zany aloha eo ihany fa mbô henjana koa ireny film teo ireny a. Zany raha tsy mivadika hatramin'izay tokony tsy hivadika mihitsy ny marina. Fa sao tena izany eritreritra be loatra ny sipa iny kosa rangahy no mahatonga an'ireny e. Mety tena zay tokoa a. Ary aleo aloha tohizana ny fampijaliana an'ilay totombo hitany iny ao e. Tsy hamelako iny androany raha tsy mahita sorona ho an'i Satana. Manahoana mopera? Manahoana ianao zanako? Inona ny vaovao anao? Tsisy ambara re ry mopera. Izao andeha hianatra izao e. Izany ve? Dia mazotoa izany ry mianatra ko. Misaotra re mopera. Tsisy fisaorana. Ary mopera aloha izany mba andeha ho aiza e? Andeha hijery an'i Jeko. Tsy azoko. Angaha moa izaho ve no hoe tadiavina ka? Tsika izao no mila tadiavina fa mbola tsy hita foana izy hatramin'izao. Tsika izany akia efa azoko tsindrimandry fa efa naman'ny tsy avotra intsony a. Tsy azoko mihitsy koa izany. Naman'ny tsy avotra intsony ahoana e? Ka izany e. Ary sao dia mopera kosa raha nanafina azy e? Haiko anie mopera fa nanadala azy foana e. Dia mety tsy nanaiky mora izy dia nalainao an-keriny ohatra. Ary ianao ity saika lasa mpaminanin'Andriamanitra raha nisy kely anaka. Tsy misangy aminao anie izaho ry mopera e. Aza misendoatra be ohatran'io moa njy e. Fa sangy daholo akia izany rehetrarehetra izany a. Za izany hoe tena malahelo mafy mihitsy amin'izao tsy fahitana antsika izao e. Nefa moa atao ahoana akia fa izay angamba ny lahatra dia tsy maintsy mionona e. Eshi! Aleoko mandeha fa ohatran'ny mandrabiraby ana fotsiny izany koa ry mopera ka. Mazotoa ary njy e. Dia izay teny mari-piso kely an. Maninona? Toriteny mizara fitiavana izany. Mopera jiolahimboto. Hita mihitsy hoe olona diso filière. Ohatran'ny lasa hafahafa be izany anie ry Neny iny moperantsika iny e. Fa hafahafa ahoana akia fa tsy azoko a. Aiza ve ka tsy menatra akory izy mikaoty anah. Aza dia miteniteny foana eo akia ry Sarah a. Tena marina anie izany ry Neny e. Sady teneniko amin'i Neny a. Ny ankamaroan'ireo sipa kely ao amin'ny chorale ireo dia sipa mopera daholo. Efa hoe akombony hoa ny vava. Izany mopera izany raha tian-dry ho fantatra an, dia lehilahy efa voahosotra ka tsy mahazo mikitika vehivavy mandra-pahafatiny. Dia tena tsy hino anah mihitsy izany Neny. Sarah a! Ahoana? Maninona raha kombona ny vava rehefa tsy mahita ho resahana intsony ndry fa tsy eo no miteniteny foana eo e! Afaka tsy mino koa Neny rehefa tsy hino ahy e! Ary eo nefa andeha hanao devoir aloha za. Lasa mihitsy ndry mandeha any aloha fa mandrebireby fotsiny e! Zaza mirediredy. Ahoana ihany no fanapahan-kevitra ialahy ity e? Maika be aho io a! Tsy alina hiandry alina handinika mihitsy mantsy ny sera fa maika hiodina. Ka tena sarotra tanterahana loatra anie ilay iraka ampanaovinareo anah ry mopera e! Aiza hoy ianao ny hahavitako misambotra olona telobe izao ka an? Tena ohatran'ny tsy vitako izany a! Ka na tian'lah ity na tsy tian'lah dia tsy maintsy ataon'lah io a! Fa raha tsy izany a, dia elah indray ny akalana solon'i Neny eto. Mopera a! Inona foana ny elah e? Aza mba atao an'izany kosa nama a! Mba mpanompon'Andriamanitra ihany ange nareo dia mahavita zavatra mamoafady ohatran'izany ve? Tsy mbola anjaran'lah zao ry bainina no mitory teny fa mbola anjarako a! An! Ny anjaran'lah zao a, dia manatontosa ny iraka ampanaoviko an'lah raha mbola tian'lah ny ho velona eto amin'ity tany ity. Tsy maninona e! Tsy maninona fa ty avy no raha zay no maha devolana ny sainao. Sambatra ze mahafoy ny ainy ho an'ny tiany. Ka tsy maninona rehefa vonoy aho ho faty mopera. Dia ny ho faty izany ny safidin'lah farany e! Eny tompoko. Ary avy koa nama dia fotoany amiko fa aza ampijalijaliana fotsiny aho. Tsy mila mibaiko olo ty fa ze tiako hanaovana an'lah ihany io ah. Ary atomboko-tsika amin'ny kely indrindra aloha ty raharaha ty. Ka avohay ny aiko kely ho tapahana ary e. Dia mba malakilaky letsy fa lah ve tsy te ho faty ah? Hein? Tena aoka re mopera. Tsy azoko mihitsy koa ry le tony zany. Misafidy ny ho faty ny adala kanefa rehefa vonoina tokoa toa miteny oka indray. Tonga dia le ataon'ilay maka re hanaovana ary mopera. Tena miangavy anao aho, aza ampitondraina fangirifiriana tena marina izany. Ze tiako ihany io ry bainina. Tena miangavy mopera. Tonga dia vonoy aho a. Ary ela be letsy zany fa atolory le akely ho tapahana amin'ity antsy lava be sady maranitra tsara ity a. Ohatray. Hay moa ny tanan'i zoky mbola mifatotra ko. Tsy olana zany fa ny ako kely tongotra indray zany no tapahako e. Ka zany ara tatazo ry lery e. Ay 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 ay. Tsy poinsa mihitsy zany mitabataba be zany fa aleo aloha tapenana vava. Zay. Afaka 30 minitra indray aho miverina eo manapaka ny ako be an-tongotra elah. Fa aleo aloha asiana fikofesina kely aloha fa tsy. Inona no mampinainaina an'lah eo e? Sa misy tiana holazaina? Ao esorina kely ary aloha ny tapim-bava e. Maty aho. Aza ampijaliana intsony aho mopera. Aleo aho hitady an'ilay sorona. Tena maty ako. Ay anaiky mora iala. Izao an. Mihaino anao aho. Hitan'lah ty seringa amin'ny tanako ty. Maninona iny? Poizina io ranom-panafody anatiny io. Ie. Herinandro eo eo faharetan'izy ity. Ka zao an. Eny hoa. Tsindrina tamin'ny sandrin'i Lalo izy ity. Zay. Vitan'lah io mission io afaka herinandro an, dia omena an'lah ny fanefitra ity. Afaka atao ihany aho marina. Tena marary ahy daholo izany tenako izany marina. Dia dia ho aiza moa izany aty e? Izaho kosa aloha tena tsy mahataditady an'izany sorisorina mopera izany a. Nilaza ny zavatra ratsy nataony eraky ny tanàna ary izao no mamaika ahy. Aleo aloha hamantana any amin'izy telo mianaka dia ho tantaraina azy daholo ny zavatra niainako tao amin'ny mopera devoly velona tsy vanona iny. Dia ahoana anefa tsika? Hum? Dadatoa a! Efa tsisy azo antenana intsony ny amiko. Ny asa ratsy ataon'i Mopera ravana. Tena ratsy be izany feon'ny fieritreretako izany marina an! Dia ho sanatria ve ka efa maty tokoa ny zanak'anabaviko? Dia izany izany ry izy telo mianaka no nanaovan'i Mopera tany a! Nandritra an'izay tsy nahitanareo azy izay, tena mafy e! Dia tena le mopera mihitsy ve ry dadatoa antsika? Efa hoe mopera hoa. Nilaza ihany koa aza izy hoe izy hono no namono antsika anie e. Ahoana tsara hoe rangahy ty e? Zany ry se a. Ary ataoko mahafantatra ny anarako tsara le mopera tsy vanona iny raha izany. Za anie efa niteny tamin'i Neny e. Neny moa tsy mba mety mihinana ahy mihitsy ko. Ary efa nanindry mandry anah mihitsy fa iny mopera iny ho'a ny ambadiky ny tsy fahitana antsika. Tadidiko tsara mantsy fa nikaotiny foana tsika. Tsika moa tsy nanaiky azy mihitsy dia nalaina an-keriny izany rehefa tsy nanaiky azy mora. Hum, mandeha be ny fotoana rankizy a. Tokony tsy handany fotoana amin'ny resa-be aloha tsika fa hitady vahaolana haingana. Inona moa izany fa tsy aleo tonga dia alehako direct any rangahy le mopera tsy vanona iny e. Ary ataoko mahafantatra ny anarako tsara iny androany. Toky a! Aza mandeha aloha ianao fa andraso dia miaraka daholo tsika rehetra ka. Ka tsy mahandry an'izany aho e! Tonga fotsiny nareo dia manaraha anah avy any aoriana. Zoky a! Ry zoky koa tsy sarotra lamina ga! Mandehana haingana nareo eto ny fokonolona sy ny kristianina rehetra dia enjeho any izy e! Haingana! Ka andao ary e! Haingana akia ndry ry Sarah a! Eny re ry Neny a! Monsieur. Ohatray. Makamaka aintsika izany ah. Mopera, fa avy aiza koa no nipoiranao teo? Calme ihany aloha ry zoky fa sao dia fahatairana no hahafaty anao tsy lery eo ah. Ka ianao tsinona manao fijery masiaka be ko. Sady vinitra dia vinitra ka matahotra aho. Mbola vao ny endriko vinitra sy ny fijeriko masiaka aza ny hitan'lah dia efa nivarahontsana sahady elah. Maika izany fa somary ampiako hafanana mahery vaika ohatran'izany handoro an'lah eo. Maty aho mopera. Tena may aho. Ataovy ity ah. Tena aoka re tompoko. Aoka re fa may aho e. Aza atao an'io. Ere teo letsy e. Aleoko lavitra nahita an'lah nandà dia tsy nanao an'ilay izy mihitsy. Toy izay ity nanaiky nefa mivadika. Izao aho afa-baraka noho ny nataon'lah. May aho mopera. Tena may aho mopera. Tsy raharahako ity izay filazan'lah izany e. Ny ataonao kosa tena tsy rariny intsony. Tsy mendrika kosa izao ah. Tsy raharahako an, na mendrika na rendrika ity tsy ho ahy izany ah. Ary eo elah dia mampamangy any letsy ry bainina. Mopera, andraso aloha e. Ay ay ay, may ahy e, may ahy re olona, may ahy. Ay ato elah! Ah. Ka zany ary lesy aloha ny solom-pifandraisan-tanana tatazo ah! Oh, oay ty e! Toa tsy nakasika azy kory le daka be teo le ty e! Ary karazan'olona mamady ihany le dada kely ty ah! Dia ahoana ry zandry? Ahoana nareo aviavy be zany e? Hein? Tsy misy hoe ahoana lty fa zany aloha ny tontolo be tsy mivavaka tatazo ô! Aza dia mandrera-tena amin'ny zavatra tsy ahitam-bokany letsy ry zandry kely a! Mba marina e! Fa ahoana koa ary zany lety e? Toa ohatran'ny tsy mahakasika an'i lery mihitsy aho zany. Za fotsiny ohatran'ny reraka mivizaviza eto. Izao letsy ry zandry kely a! Inona lty e? N'inon'inona ataon'lah eo a! Tsy hahavoa anah eto zany lah. Kôzy a! Ka hoy aho hoe mipetraha lesy tsara dia mbola tsy tezitra amin'lah. Azon'lah? Ka tsy rarahiko lesy na ho faly anah na tezitra ah! Ny fantatro fotsiny lesy dia ny nify misolo nify ah! Ary ny aina misolo aina! Ka rehefa tsy laitra alamina zany lah dia ataovy izay fantatr'elah fa mety eo e! Miandry aho fa alefaso! Mino ah! Andeha aloha zao e! Ary dia efa momana fa tsy zakan'lah ny fiverenako eto manaraka ah! Fa mikasa ny ho aiza hono za tsy izy? Tsy misy olona tafavoaka velona zany letsy ry zandry eto ah! Hikaroka any ivelany any aza letsy ataoko maika fa misy manantom-posina ohatran'lah zao dia efa omany ny saina fa sorona vita elah afaka 3 andro ry zandry e! Hitan'lah tsara izany mihinana tadin'ny kilaotin'lah zany lah! Tonga dia andao hidirana an-keriny ao re olona. Ao mihitsy iny izao e. Voay ity trano ity ry mopera dia ny mbola tsy tezitra izahay a. Voay ho aty. Io ry zalahy a! Tonga dia miakara eo amin'ny lavarangana lesy lisany a! Ny sasany kosa mihodina avy ary ambadika. Sao mantsy lasa mandositra eo iny a! Ah, ry zanak'isany marina a! Fa misy inona no toa vory maromaro manoloana izato anareo? Vanona ianao e! Hay hivoaka tao ihany! Io re olona, tonga dia sambory! Ary daroy ataovy mahita e! Mpamono olona mihitsy io! Io no naka an-keriny sy namono antsika e! Fa inona daholo re zao? Fa misy inona ry neny mitoky a? Hein? Aza mody adala eo ianao rangahy ty a! Sao dia ho ataonay mahita ny tsy fahita eo a! Milamina ihany aloha nareo fa inona ary ty e? Fa inona nefa mampisavorovoro anareo ohatran'izao le ty e? Hein? Zay kosa aloha tsy hiala eto izany raha tsy lazainao aminay daholo ny marina rehetra a! Fa marina mahakasika ny inona moa izany le tianareo ho fantatra ka hein? Zay kely aza mba arirariranao eto ry le rangahy ty a! Raha marina koa raha ny tianareo ho fantatra dia izao ary a! Henoy tsara fa ho lazaiko aminareo. Dia izany sy izany ny zavatra marina ry zareo a! Ary dia efa mampitandrina anareo koa a! Tandremo fihetsika raha tsy te hahita loza nareo mianakavy. Fandrahonana fotsiny rangahy izany a! Olona kilakiray ve dia tsy ho resintsika e? Hita hoa. Tonga rangahy dia andao hitambaranao fa ho aiza eo io a! O ry neny a! Jereo fa nitsingevana le mopera! Fa lozinina re ty hita amin'ny masoko ty ry lanitra ô! Tena mbola tsy nahita ohatrin'ity hatrizay niainako marina a! Sady ohatrin'ny lasa nafana tampoka be tokoa anie izany andro izany e! Tena marina raha tsy tena mandoro mihitsy izy izany ka! Ay! May! May ary neny a! May a! Ay! Kay! Ndao re re olona hitsoaka fa efa hita fa maiko mbola inona ihany hijanonanareo eto a! Aleo aho handeha rehefa tsy hitsoaka nareo ka! Tena maika le ty e. Ohatran'izao mihitsy angamba hiala amin'ny afo be dadatoa. Tena hiaina ety an-tany dia misantatra ny afo be sahady tsika no. Oay! Toa tsy afa-mamindra ny tongotro marina. Ay! May aho neny a! Maty aho e! Kay, tena may aho! Aiza re ianao ry Andriamanitra mba hanavotra anay aty e? Ay, may aho! Aza minainaina be ohatr'izany moa akia ndry ry Sarah a! Samy may daholo anie izao tsika e! Jereo anie fa manomboka mivositra tsikelikely ny hoditro e! Kay, izay angamba tsika vao tena ho faty ry Neny ka! Tsy ataoko misy velona eto ambonin'ity tany ity izany izay rehetra mahafantatra ny zavatra nataoko. Isan'izany nareo rehetra ireo. Ary dia efa mampamangy any daholo fa lasa aloha e! Mopera! Mopera! Mifoha izay e! Mba esory re izao hafanana mandoro anay izao ry Mopera a! Tena maty izay e! Mopera! Mopera a! Miverina kely aloha za fa nisy zavatra adinoko a! Mila olona telo atao sorona amin'ny masina Ka tsy maintsy aminareo reto aho zany no maka an'izay tiako. Henoy ny anankiray. Aa! Tsia kosa e! Tsia kosa mopera! Aa oa! Vonjeo re olona! Tsy te hahalala an'izany aho fa ndao kosa ianao manaraka anah e! Tsy misy herin'ny haizina maharesy ny hazavan'izany. Tsy maintsy misy anefa ny ady, izay vao misy ny fandresena. Mahareta ary mivavaha. Toa ohatry ny afaka tampoka teo ilay hafanana be nandoro teo, marina? Afaka isika ry zareo a! Afaka ilay hafanana nandoro teo, sady efa nahetsika daholo isika. Ny zanako, ny zanako lasany any. Andao re olona, andao enjehina any e! Aiza izy teo? Hum. Tonga soa eto amin'ny toby mainty ity tsika e. Aleo aloha nareo mianadahy ampidirina kely ato fa maika haka ny namanareo aho. Sao mantsy ka ho ripaka ao daholo ireo ka zay aho vao tsy hahita olona ho atao sorona eo tsony. Tena olona tsy vanona rangahy ianao ry mopera. Tena satana velona rangahy ianao ô! Tsy matahotra an. Ampangino ny vava ry lekely ty ah! Tsy laiky manota fady ny tanàna keo elah. Tena maty ny vavako le. Mandeha rà be izy izany. Fa maninona kosa izy no kasihanao tanàna ohatr'izany e? Olombelona mahatsapa marary ange io rangahy ty e! Jereo anie raha tsy mandeha rà be ny vavany e! Ary tsy laiko miteny sy be tatasika akory kala sipa kely ty a! Sao dia ataoko mahita ny tsy fahita eo koa ianao a! Aza mamanana ahy intsony ity ry bavy a! Aoka izay. Ka tsy rariny kosa lesy ry zoky Ka na rariny na tsy rariny ry kala dia izay aloha no misy a! Ary aleo atao eto ambony fandriana eto nareo e! Dia aleo fatorana tsara fa sao dia mipelipelika eo ka tsy mety a! Marary ange izany e! Mba moramora ihany fa marary izany. Mba tena henjana koa izany fofona ato izany a. Kay le ty. Tena henjana be izany fofona ato izany. Sady ato koa maizina be tsy ifankahitana mihitsy. Eo nareo aloha e. Nature radio. Zaleo fa lasa mandeha koa fotoana mantsy. Tena devoly hita masaka iry zandry a. Dia inona moa izany fa dia Ndao tefena ny fitaovana rehetra hidiana aminy e. Fa fitaovam-piadiana inona koa no tefena? Ny finoana letsy ry zoky no tefena amin'ny vavaka mba ho mafy tsara. Hay, ny fofona koa mahery be ka. Ohatray le ty e. Ary toa tsy misy olona intsony ato na iray aza. Dia ho sanatria ve ka lefy ny heriko le aza? Hum, za kosa misy tena nanam-pinoana be tamin'ireny olona ireny dia izay no nahafaka anazy teto ve? Tsy le tia loza koa ty ka. Dia aiza indray izany nahita olona ho atao sorona? Tsia, tena diso fanantena indray aho tamin'ity indray nitoraka ity. Dia inona re izany no nataoko e? Raha mba handeha hanandrana hivoaka kely any aho mantsy izao, tonga dia olona mivovoa be ny renesin'ny sofina sy hita maso any. Raha hijanona ato an-trano indray nefa tsy hahita sorona mihitsy na iray aza. Hum, ndraso fa hitako ny hevitra. Hay moa ty volo rasta be ty mbola atoko. Aleo apetaka avy hatrany ty dia andeha hikaroka olona ho atao sorona fa mandeha ny fotoana e. Soa ihany aza ity fa mbola voatahiriko tato fa raha tsy izany dia very hevitra teto indray aho. Na izany aza anefa dia aleo mailo ihany fa maimbo rà ny tanàna. Nanahoana ianao tato ry dadatoantsika? Izao e, izao mitaintaina miandry izay vaovao entinareo any izao ko. Nanahoana ny ady tany? Eh, mafy ity ry dadatoa. Mangidy hatramin'ny rora marina e. Fa misy inona ary mamantsika? Hmm? Lasany ihany koa anie izy menadahy ry dadatoa e. Maninona? Inona ity loza lazainao? Izany e. Lasany ihany koa ny zanako dia tsy hitanay izay nanjavonany avy eo. Andriamanitro anao ô! Fa loza inona indray ary izany e? Fa olona firy izany nareo no tonga tany no tsy naharesy azy ireo ka? An? Tena olona aman-jatony izay no nakany fa saingy sendra ny tsy nampoizina mihitsy. Fa tsy nampoizina ahoana? Ka rehefa tena raikitra iny ny ady dia lasa nitsingevana ilay mopera anie e. Maninona? Ary lasa nisy hafanana be. Farak'izay nandoro teo dia tsy nisy afa-nihetsika mihitsy izay fa tena may daholo. Jerenao anie ny tenako raha tsy tena mitsovaka be daholo e. Tao anatin'izany no nibatany an'ny zanako e. Tena henjana be koa izany ka. Fa le mopera iny koa aza anie efa tonga nampijaly ahy teto vao lasa kely nareo e. Ahoana tsara? Izany. Dia tamin'ny fomba ahoana izany nahatongavany teto ka? Tena tsy haiko intsony. Izy efa nijoro teo ampovoan-trano no hitako. Nivadika nisy hafanana be tahaka an'izay lazainareo koa tato an-trano vao lasa izy. Za koa ary ange tena mitsovaka be toa anao koa ny vatako amin'izao e. Tampotampoka teo moa dia afaka ihany ilay hafanana dia lasa nangatsiaka be indray. Tena nidikisitsika tamin'ny mopera iny ry dadatoa. Tena marina izany ka. Fa avelako aloha ianao fa andeha hitady an-janako aloha aho e. Izay fa lasa an. Ka tsy le maman'izy mianadahy ary ve zany miala an'izany e? Ary aleo hanaovako azy fa sorona fahatelo ianao androany. Kaiza kaiza madama a! Azafady kely nenao vetivety e! Inona le anao zay? Ka tsy zany madama fa ohatran'ny koboko nentin-jamopy zaza amin'ny fasana dongo tany azy ingahy le zanakao zany e! Tena marina hoe Rasta? Marina izany e! Dia fasana dongo tany aiza no nitondrany azy? Hitanao ve? Tonga dia koboko mihitsy madama fa ndao haingana aloha ho vonjy antsika sy ianao any ah. Ka tsy aleo ve aloha hamory fokonolona hiaraka amintsika any e? Raha tsika sy ianao irery mantsy tsy haharesy an'ilay mopery iny ko. Tena ohatran'ny tonga dia tazahiko be amin'izany tsika madama aza mbola lamozy fokonolona eo indray ah. Zao no fotoana aza nazaraotina fa ohatran'ny tazako lasa nody mantsy le mopz iny vao voahatitra tao izy menata zanak'aoko. Ka andao haingana ary raha izany fa sao miverina tampoka eo indray ilay moperan-doza iny e. Andao malakilaky madama a. Tsara fipetrapetraka tsara aloha ny amin'ity madama ity. Hay tony olona tony olona mora langolangoina kely ohatran'izany ka. Ty alohantsika ity izy madama alefasana dongo tany ah. Dia ahoana ny atao raha mihidy izany io ka? Ndao aloha jerena fa sao mba tsy mihidy e. Ohatran'ny vato nahisaka fotsiny mantsy ny koboko nahisaky damopsa teo teoko. Ka andao haingana ary fa sao faty eo ny zanako e. Andao malaky e. Atongotsika ity fa aleo ahisaka aloha ity vato be hidiny ity. Io ve ho voakisako irery fa ao ianao ampiako ka. Ao madama fa vitako io ah. Opalala. Oh. Dia Kisa kela! Hitanao izany fa vitako. Ka ndao amin'izay aza hiditra malaky hanavotra ny zanakao e. Ary maizina be anie izy izany. Ao omeo ahy fotsiny ny tananao tazomiko dia tazomy aho fa ohatran'ny maizina tokoa izy izany ah. Dia moramora ihany tsika fa sao misy lavaka tampoka ka enjery eo. Dia amin'ny fomba ahoana izany ny ahitana ny zanako ato amin'ity ry Rasta? Tena tsisy ifankahitana mihitsy a! Tsapatsapaina aza neny a! Inona ary ity? Ao aloha avotsotro kely ny tananao fa ohatran'ny mahatsapa zavatra ato aloha ato za zany a! Ao ary e! Tonga soa tamin'ny toby maizina madama a! Aiza moa le koveta eo? Itsy kay ka! Ary avy dia kejaina tampoka amin'ity koveta avy aty aoriana ny tenany dia tsy afaka mikofoka intsony io amin'izay! Oay! Misy mamatotra anie izany vatako izany e! Fa aiza ianao teo Rasta? Aiza hoa ianao? Tsy misy rasta rasta anao zany eto ry madama fa mopera Omer ty a! Mopera? Ya ya! Zany riro ty ry madama mora ampiesonina kely a! Tena mopera tsy vanona ianao e! Tsy matahotra an'Andriamanitra. Ampangino ny vava ry kala fa tsy miteniteny foana eo a! Hay! Hay! Dia vitanao koa mikasi-tanana ah! Tsy vanona ianao e! Manomboka eto an! Dia izay rehetra tiako atao aminao dia azoko tanterahana avokoa fa tsy voasakanao amin'izany aho. Ary ela be izany fandao sady tsisy ary hijery an'ny zanakao e! Fa tsy feo an'i Neny sy le devoly ve izany tany mankaty izany e? Aa! Dia ho sanatria koa ve ka nalaina an-keriny Neny? Tsia kosa e! Kay efa izany tonga any aty izany ko! Ary aza miteny intsony aloha fa efa zany manakaiky izany anie ry zareo e! Dia mivavaha foana aloha a! Mahafinaritra rangaha ny fiainana a! Tsy vanona ianao ry mopera a! Tsy mifaditsovana rangahy ianao ô! Calme ihany letsy ry zandry kely a! Inona ary ity miakatrakatra be ity? Ary aleo amin'izay ho ampiretina ireto lavitra ireto mba hifankahita tavy nareo mianakavy e! Lasa sorona tanaty aizina mantsy ny ity raharaha ity ka tsy mety ko. Nareo moa zany zao tsy mifankahita fa za mahita anareo tsara e. Zay ty fandrehatra. Ry lanitra ô! Fa toa feno rà be ato. Ndry kako ô! Hein! Tena marikoriko tena tsy mampite hijery marina a! Henjana be izany fofona izany. Tena ela tsy ho tanty mihitsy marina e! Hanomboka ny sorontsika fa migadona ny amin'ny 12 ora alina. Fa tiako ho fantatrareo aloha, tsy mopera mopera anareo izany aho. Ahoana tsara hoe e? Dia ahoana izany no nanendren'ny foibe anao hitondra ny distrika eto ka? Izany e! Ny tena marina dia nisy mopera nalefan'ny foibe tokoa hitondra ny distrika teto. Dia nalaiko moa ny endrik'ilay mopera mba ho endriko e! Ary avy dia vitaiko teny an-dalana amin'izay lery dia izao izaho tonga eto aminareo izao! Tena tsy vanona rangahy ialahy! Fa inona izany no tianao hahatongavana amin'izao ataonao izao ka? Tsotra kely ka! Ny mba hampitombo sy hampatanjaka ny herin'ny maizina eto amin'izao tontolo izao raha tianao ho fantatra e! Lazaiko anareo an! Fa raha vitako milatsaka eto daholo ny rahanareo telo mianaka ireo dia azoko sy manaraka anà madiodio daholo ny mpino rehetra amin'io fiangonana io. Saingy manam-piafarana izay rehetra atao. Zika! Angaha tsy nahazaka nijery ny fahorian'ireto mpiray tanàna izato izy dia nitsangana tamin'ny maty mihitsy ry Tondry e! Tsika mba ampio akia izay vao ho faty ato a! Dia ho afaky ny hanao inona eo koa nefa io e! Tsy hiady aminao no hahatongavako eto ry Omedy a! Fa hanavotra an'ireo namako ireo aho. Ianao izao ve? Ny tenanao aza ary kala an'ity tamin'ireny tsy voaaronao a! Ko olona indray ve nandeha ho arovana? Aza dia mahalatsaka moa ry sipa a! Mandehana akia ry Tsiky mandeha fa sao dia ho fatin'i Ondry a! Tsy manan-kery amiko intsony io ry maman'i Toky fa aza matahotra ianao a! Ho hitako eo ary hoe izany tsy manan-kery izany e! Ekeko hoe fanahy ratsy ianao ry Momed. Fa tsy matahotra anao intsony aho ka. Dia ho hitantsika eo aza izany e! Ary mandeha ny fotoana fa aleo atomboka amin'izay ny sorona e! Ty sipa kely ty nanombohantsika azy ry havana a! Vonjeo aho Neny a! Vonjeo! Neninareo aza amin'izao fa mila vonjy ry kiala a! Vonjeo aho e! Ary aleo atsotra tsara eto amin'izay ary njy e! Zaho! Ity antsy lava maranitra tsara ity no anapahako ny lohan-dry androany. Dia handriaka eraky ny toby ny rà-ndry avy eo. Ary ela be izany fa atao veloma ny tany e! Ny zanako re olona a! Ny zanako e! Oadray le ty e! Fa iza koa izany mitazona ny tanako izany e? Iza hoa? Za ihany ty Romed a! Fa inona mihitsiny izany le tena tia teny tia hatongavana e? An? Ny tsy hanatontosanao an'io sorona io e! Sy ny hanavotana an'ireo namako ireo e! Izay ihany ny ahy. Dia ny miaro azy aminy moa izany ny azonao atao e! Fa raha izay tena rangahy tsy mahasakana anah hanatontosa an'ity sorona ity izany a! Ary aza mba vita koa anie ity sorona ity e! Fa tonga dia ny fanahy teny io no levohiko voalohany indrindra tsy ho isan'ny velona intsony! Tsy ianao ramose no Andriamanitra mandrindra ny fiainako a! Jereo anie e! Efa tara 10 minitra sahady izay ny fotoana tokony hanatanterahanao ny sorona. Mazava? Eny tokoa le ty e! Ary lasa any amin'izay rangahy tena mandeha fa mandrebireby fotsiny a! Lasa hoa! Tsy handeha hoa za. Hay e! Ary toa nianjera ho azy ilay mopera sandoka ry izy mianadahy a! Dia ahoana no atao e? Sao mifoha tampoka eo mantsy io a! Zay tsika vao tena ho faty eto marina e! Koa maninona moa izany tsika raha manararaotra mandositra e? Tsika raha ve mifatotra daholo dia amin'ny fomba ahoana ny handosirantsika amin'izao ka? Andraso f'efa miha-malalaka ny tady mamatotra anà ato e! Efa kely sisa dia voavahako. Toa izay dia nitoreraka sahady ry Tony e! Mbola aiza re izany e? Miseho anao ho mahery mantsy ianao a! Nefa aza adino fa tsy misy herin'ny maizina maharesy hazavan'izany eo e! Tsy raharahako izany ry kala a! Ny fantatro izao dia ho levoniko ny fanahinao androany he! Manelingelina ny fahasambarako sy ny fahavelomako fotsiny mantsy. Ka manatona ary Rasahy e! Manatona Rasahy! Olona malemy paika kely tsy mahavita azy akory ne tony e! Kanefa dia miseho azy mahay vava fotsiny tss! Ary ela be zany fa aleo amizay rangah ho kendaiko fa ty a! Kendao mafy fa mbola tsy mahafaty ahy zany e! Maivana loatra. Oadray le ty e! Toa ohatran'ny lasa mivadika mafy be ny fanahin'ikala ratsy ty zany. Nefa tsy maka izao ty fa vao mika ho tsindriko mafy any rangah! Aoka izay fa ho reraka eo fotsiny ianao e! Ary anjarako indray izao. Ka izany ary kakazo. Kay dia ary toa mba miseho azy ho mafy izany. Dia izany koa ary ny fanampiny dia mampamangy ahy e! Iny fa levona. Ary aleo amin'izay aloha aho hijery azy telo mianaka ka. Oay! Toa tsy midina intsony izany fa lasa miakatra ho azy. Aa! Tena lasa marina. Dia ahoana izy telo mianaka ka? Zay fa voavahako ty ry zareo a! Aa, ary aleo koa aloha vahako haingana ny tady mamaritra ny tongotro fa tsy. Zay! Dia ao aloha ndry ry zandry no vonjeko voalohany a! Mba malakilaky re rankizy a! Iny re ry neny a! Haingana fa sao tonga indray ilay fanahy ratsy mamelona an'io vatan'olona io. Ao fa kely sisa ity ry neny a! Zay fa vita! Zay fa vita ny tanako e! Mandeha any ialahy vonjeo neny e! Aleo za any mamaha ny tongotro. Eny ary e! Ao, ao neny a! Ao aloha ny tananao vahana voalohany. Ah! Zay ity fa vita. Dia ao koa ny fahatongotra sisa e! Dia ndao amin'izay ary tsika ela teto haingana rehefa vita e! Dia atao ahoana izany io olona io e? Eny tokoa. Hum. Mandehana nareo tonga dia mivoaka fa ao nareo hanaovako azy ka. Aa kosa e! Aleo miaraka ihany. Hita ho'ako. Ataovy haingana fa andrasanay ianao. Mandehana ho'a fa vetivety aho. Haingana nareo e! Haingana ho'a! Eny azoko. Ary aleo amin'izay tonga dia dodako be amin'ity vato fisaka be ity ny lohany ity. N'ino rangahy nen'lah? Izay vita rangahy ity a! Ary aleo amin'izay ampiretina amin'ireto labozia mirehatra ireto ny vatany dia aleo may eo rangahy! Izay! Ary aleo amin'izay hivoaka rapida ato fa tsy. Afaka tsika ry Neny a! Tena afaka tsika! Oee! Ary andao honjy haingana fa mainka hilaza vaovao mahafaly tsika e! Oee! Mon père Omed. Sangan'asan'i. R. Stefanoela. Novelomin'i. Nomena Fy, Fitiavana Sarmel, Lahatry ny Avo, niaraka tamin'i. R. Stefanoela, Miaro Rakotoarisoa ary Radavy. Nandrindra ara-teknika, Lahatry ny Avo, Nana Tonotosa. Rima ny fanantenana.